Zainy amin'ny fanamariana ny 13 May fa Mizaka mafy vokatry ny tranga sosialy amin'izao fotoana izao ny vahoaka malagasy miantso ny ny fifanantonana sy ny fifampidiniana mba hitadiavana vahaolana manoloana izay tranga izay ny vovonana Tsimialonjafy miaro ny soatoavina repoblikana mandroso sosikevitra izy ireo manoloana ity tranga samihafa eto amin'ny firenena ity fanadihadinary. Mitaky ny sin'ny fiaraha-midinika eo amin'ny herivela rehetra eto amin'ny firenena ny vovonana Tsimialonjafy miaro ny soatoavina repoblikana na VTSR. Dinika izay tokony tanterahana aingana entina narenana ny firenena manoloana izay anjakan'ny tsy fandriampahalemana, ny fiakaran'ny vidim-piainana, tsy fahamarina toeran'ny fitondram-panjakana, tsy fahombiazan'ny fitantanana ny raharaham-pirenena, ny kolikoly ary ny tsy fandraisana andraikitra. Ho azy dia mitaky fanovandravitra sy fanarenana ifotony ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Tsy vahaolana ny rotadoza manimba zavatra ary mamono olona fantatsahan-draha ary tsy mitondra ny ninona fa mankisy fara firenena takizao. Misy lahatra zany zay fa tsisy afa-tsy amin'ny alalan'ny fitoniana no ahafahana mampandroso ny firenena. Misy andraikitra be dia be nefa tsy maintsy raisy ny mpitondra fanjakana sy mpanao politika rehetrarehetra na manohana izy na manohatra izy na eo ampovoany. Inona zany? Tsy maintsy sika menakavo no miaraka amin'ny alalan'ny fanantonana, fampidiniana, fanakalozan-kevitra mijery hoe ahoana ny fomba ampandraisana andraikitra ny vahoaka malagasy tsika tsirairay avy ametrahana tanteraka tokoa za firenena tandalana zany. Satria zary ataon'ny olona zao rehefa tsy atahoran'ny olona intsony ny fanjakana. Manahirana zany. Toeritsika ny fanaovana kolikoly, toeritsika tsy fandraisana andraikitra ary tokony atsapatena amin'izany zay tafiditra ao anatrehan'izany manala tena ary rehefa voatendry izy dia tsy maintsy mahay hoe esorona. Ankoatra io dia mitaky ny anohizan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ny fanadiovana ny fitondram-panjakana isan'ambaratongany ny vovonana Tsimialonjafy miaro ny soatoavina repoblikana. Takin'ny vovonana ny anajana ny fiandrianam-pirenena ary toezin'izy ireo ny fitsabahany sehatra iraisam-pirenena amin'ny raharaha tokantranon'ny malagasy. Ny vovonana VTSR dia ivondrona ny hery politika samihafa eto amin'ny firenena na avy amin'ny mpitondra na ny hery afovoany na ny mpanohitra.